Madagascar Information. Fanomezana hafakely no atolotry ny Stand 55 eto amin'ny La Grande Braderie de Madagascar mandritry ny fankalazana ny fetin'ny Noely sy ny fetin'ny faran'ny taona, satria dia azo lapoaly na fanatonoana hena miampy calendrier avokoa ireo izay mividy fatana mitsitsy courant mitondra ny marika CLC Economique. Ankoatra izay dia maro isan-karazany ireo entana amidy eto toy ireo fitaovan-dakozia maro isafidianana izay amidy amin'ny vidiny mirary ho fampihaingonana ao an-dakozia mandritra izao fety izao. Izao Noël izao dia manao tolotra manokana izay amin'ilay fatana mitsitsy courant. Raha mividy fatana iray ianao dia mahazo barbecue iray na lapoaly izay mbola tsy nataonay hatramin'izay fa manasa antsika rehetra rehetra mba tianay hiadana nareo amin'ilay fatana mitsitsy courant sady madio no mitsitsy courant. Izao Noël izao izany tena hoe raha prix normal izany tena misy cadeau tena spécial ataonay amin'izao. Manentana antsika rehetra ho ato amin'ny braderie, ato amin'ny stand 55, izay ilay mivarotra an'ilay fatana mitsitsy courant sy ilay lapoaly tsy mila menaka fa misy cadeau spécial mandra-pahatonga ny Noël. Izany raha ohatra hoe tsy manam-potoana ianao afaka maka aty amin'ny grande braderie dia any amin'ny tsenanay any Ambatomitsangana ampitan'ny Photorama. Madagascar Information.